faly manatitra ny araba indray tompoko lasy tompoko vavy mitoyatrandy ny fitaterana aminao ny akony fifidianana filoha-pirenena izay tontosaina androany fahina ambin'ny folo ny volana novambra 2024 manerana ny tany repoblikan'ny Madagasikara. Manasanao ampanajana azy anaraka izany hatramin'ny farany. Ny antso fitoniana sy fanajana ny zon'olom-pirenena tsirairay ny ministra ny asatanana sy ny aitao androany nandritra ny fanatanterahany Alatsabato. Tsy vahaolana ny ady an-trano ary tokony avela lalaka ny eo ny safidin'ny vahoaka ny olom-pirenena tsirairay amin'ny alalan'ny fifidianana tahaka izao raha ny nambaran'ny ministra ny asatanana sy ny aitao Sofia Ratsiraka androany. Matotonga mifidy zoan'ny malagasy tsirairay no mifidy ary ataoko hoe adidy mihitsy tsy maintsy efaina ama olom-pirenena za kosa mba anentana antsika malagasy mba tsy hiady an-trano fa hipetraka amin'ny fatoniana mandrakariva amin'izao andro fifidianana izao satria tsy tombotso-pirenena ny ady an-trano ary mila fitoniana isika manatena fa anao ny asany hatramin'ny farany ny mpitandron'ny filaminana mba hipetrahan'izany filaminana izay tokony loloavintsika atapony loha. Manana 5 taona ny olom-pirenena tsirairay anehoany ny heviny mba ahafahany miteny izay tsy fankasitrahana na fanovana tediafina fa kosa rehefa akatriky ny fifidianana sao dia mba miteraka korotana na tsy fetezan'ny fiainam-bahoaka sy fiainam-pirenena ka izay no itenenako hoe oka kosa mba handeha ampatoniana ny fifidianana. Araka ny lalàna velona dia zon'ny olom-pirenena ny mifidy ho hiatrany ity ministra ny asatanana sy ny aitao ity. Feon'ny vahoaka no endrasany anjaran'ny vahoaka ny fahefana ka tokony haneho izany amin'ny fandatsabato amin'ny fifidianana. Enareo vahoaka isika vahoaka no endrasan'ny firenena dia aleo kosa mba haneho ny heviny andefany feony amin'ny alalan'ity fifidianana ity. Tonga nanatanteraka ny adidiny ihany koa nandatsabato ny ministra ny asatanana sy ny aitao. Daty manandanja amin'ny fiainam-pirenena ny androany hoy ny gouvernora ny faritra Tsinanana tamin'ny fotoana izay ny fidianana tao Tomasina manova ny fiainam-pirenena ny vatony tsirairay ka manentana hatrany izy moa ny anatontsana izay adidy amin'ny maha olom-pirenena izay. Norbert Rakotomalala. Ny zotra atsakany sy andavany raha ho an'ny tapany maraina ny fifidianana teto Tomasina voalohany izay atao anatin'ny arrondissement 10 misy eto amin'ny tapitanàna ny Tomasina dia ny Ambodimanga, Anjoma, Ankirihiry, Morarano ary Tanambao fa 10. 70 no isan'ny fokotany mandrafitra ireo arrondissement 10 ireo izay ahitana birao fandatsahambato ny isa 20 sy 200 araka ny hita teny amin'ireo bureau de vote izay nitsidianay tamin'ity androany maraina ity dia nizotra araka ny tokony ho izy izany fifidianana izany ary tonga mavitrika ireo mpifidy. Nanatanteraka ny adidiny teto amin'ny EPP Pointino akaiky ny Sovita ihany koa ny gouvernora ny faritra Tsinanana tamin'ity androany ity izay naneho ny heviny mahakasika ny fifidianana ho an'ity 2024 fifidianana indray ny filoham-pirenena malagasy ity. Daty manandanja amin'ny fiainam-pirenena malagasy dia maha olom-pirenena dia adidy zoa no mifidy dia zay no natongavana teto nagnefa amin'izany adidy amin'ny maha olom-pirenena malagasy zany dia mbola magnentana an'izay mbola varimbarirana an-tragno akagny fa mbola hatramin'ny 10 ora hariva vao mikatona ny bureau mpifidianana. Tsy lava ny fotoana lanitsika akato, ray minitra raha ela indrindra dia vita ny dingana rehetra nefa manandanja le vato raika latsaka anao igny ho an'ny hoavin'ny firenentsika ka dia zay no mbola agnentagnana antsika aza ariana ny zonao tongava magnefa ny adidy raha ohatra ka sendra tsy hitanao ny kara-pifidianana nefa anao efa ao agnatin'ny lisy mpifidianana dia tsy sakana zany tsy andehananao mifidy fa andeso ny kara-panondronao dia tongava mamnefa ny adidy masina ho an'ny tanindrazana.
mifandray tsy tapaka amin'ireo solontegna-mpanjakana zay agnagnevon'ny distrika de mahafaly zany a ny tatitra zay voaray hatramin'izao amin'ny folo sasagny fampiresantsika zao a fa dia maro ny olona tonga mifidy mizotra amin'ny antsakany sy andavany daholo a ny fifidianana tsy misy olana lehibe ka de hoe sarotra vahana fa dia mizotra amin'ny antsakany sy andavany a ny azo lazana ny fifidianana amin'ireo distrika fito atao agnatin'ny fandratsanana. azosy adidiny mifidy hoy kosa ny gouvernora ny faritra aloatra Mangoro docteur Marsandratana Gy noho izany indrindra dia natotosany adidiny izy mivady androany atoandro atao Ambatondrazaka. Tonga namitany adidiny teto amin'ny bureau fandatsam-bato CEG Razaka Ambatondrazaka ny gouvernora ny faritra aloatra Mangoro docteur Marsandratana Gy sy ramatovaty ny androany alakamisy fa 12 ny volana novambra 2024 tamin'ny 2 ora sy 10 minitra nanentana ny rehetra ny gouvernora tamin'ny fotoana ny fidianany mba ho tonga an-datsabato satria zo sy adidy no mifidy. Tonga eto koa ny tenanay tonga manefa ny gidy maha-olom-pirenena amizao fandatsana ny vato fifidianana ho firenena izao. Fantatra moa fa ity fifidianana ity dia ara-dalàna ary araka ny lalam-pamerenana ary mahazo nanaraka tsara na rafitra napetraka ny sy ny gouvernemanta koa tonga eto moa ny tenanay manatanteraka an'izay adidy izay. Adidy ho an'ny tsirairay ny fifidianana ary zo ho an'ny tsirairay ihany koa eto moa ny tenanay dia manameloko tanteraka andreo zay manakana ny vony tsirairay tsy hifidy satria betsaka amin'izao fotoana izao misy ny olona zay misakana ny zony tsirairay tsy hifidy zay tsy azo ekena mihitsy zany araka ny lalàna ka eto zay dia manameloko andreo zay misakana tsy hifidy ary amin'izao fotoana izao dia mbola manentana ihany koa an'ireo olom-pirenena zay mbola tsy natatsabato mba hitonga hifidy hatramin'ny 9 ora hariva satria mbola misy ny fotoana ka entanina antsika mianakavy zay mbola any an-trano na eny an-dalana mba mentsika ny fotoana zay ahafahantsika mifidy fa zony olom-pirenena tsirairay mifidy ary tokony anatanteraka an'izany ny tsirairay. Izay no hatramin'ny fotoana farany moa dia nanentana hatrany ny olom-pirenena mananjo hifidy mba ho tonga an-datsabato ny gouvernora ny faritra aloatra Mangoro. Ijanany amin'ny faritra aloatra Mangoro izay hatrany isika nizotra tamin'ny filaminana tamin'ny ankabehany sy ny fifidianana tany amin'ny bureau fandatsam-bato tany aloatra Mangoro raha ny tatitra avy amin'ny seny avy any an-toerana na zanady izany dia nisy ihany ny endro kely saingy efa vaovazany Danio Tranisia. Navitrika ny fidy ireo olom-pirenena tany amin'ny faritra aloatra Mangoro raha ny tatitra avy amin'ny seny regionaly tsy nitsahan'ny tombony isandreo mpifidy raha ny antotany Zavoray. Asa teny zany ny filamasavaka zany hatramin'izao ny zany ianana sisy anako dia hoe indrikely zay indrikely ho tsy alàna io zavatra io vao avanizana namana ny olona ny vokatra vokatra zay fatao eo zao azana tanamafisakay zao anatin'ny commune tanamafisakay efa misy 900 maniera no zany fidy amin'ny raiky amby folo ora io misy azo io amin'ny folo androany misy ohatrany koa zany commune par commune zany mbola tsy vitako ny anina manodrona tonga eo sady mbola makany zany zao hita fa miakatra andakany any rehefa olona mifidy zany atsika. Nisy ny olana kely teo amin'ireo fitaovam-pifidianana saingy vetivety ihany dia vaovazany ary tsy nisy fiantraikany tamin'ny zotra-pifidianana araka ny fanazavana avy amin'ny seny regionaly hatrany. Mizotra antsaka sy andavany ny fifidianana zany hoe amin'ny distrika 5 zany mbola tsy tapitra tonga mihitsy aty hoe misakatsaka ny fifidianana fa mizotra daholo satria fanatsoana daholo ny namana ny distrika dia mizotra araka ny izy zany izay fifidianana
fifidianana izay fa ny olana madinidinika kosa dia tsy maintsy misy moyeny dia eo amin'ny bureau de vote vitsivitsy zany no tsapa satria misy an'ilay antsoina hoe document sensible izy iny zany vao miala avy any Afrika Atsimo mihitsy na miala avy any amin'ny PVCNI tonga aty amin'ny bureau de vote vao azo sokafana ilay document sensible. Anisan'izany ny bulletin de vote sy iren'le privé ireny sy ny FDP filazana azy feuille de dépouillement zany hoe fanasana vato iny dia nitaria vadreba zany Ambohidepaly Ambohidorimanga dia izy moa anakiraiky Amparitsoka zany zay no misy tsy fahampina izay feuille de dépouillement zay na FDP zany hoe fanasana vato zany dia efa nandrale raikitra moa zany ny tompony raikitra dia efa tonga teo zao zareo naka amin'ilay fa amin'ny riva mantsy amin'ny alina milana amin'ilay feuille de dépouillement iny dia efa voavoa zany zay olana zay amin'ny ankapobeny fa tsy fahadisoana avy aty amin'ny bureau de vote zany zay na avy aty amin'ny CENI aty amin'ny faritra fa avy any amin'ny reniny mihitsy tsy ampy zay zavatra zay efa fa mezana mivahana moa zany zay olana zay. Araka izany dia nilamina ny fifidianana filoham-pirenena tany amin'ny faritra Alotra Mangoro. Ho any amin'ny faritra Analanjorofo kosa isika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity raha ny zava-nisy atao feno arivo Atsinanana dia nizotra tao anatin'ny filaminana tanteraka ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany aza no tanterahana androany ny akiko ny zava-nisy tany amin'ny toerana no entina aminao ao anatin'ity fanadihadiana iarahana amin'ny volaravoavy sy Tsirakotoarsan ity. Nizotra mpilaminana ny fifidianana filoham-pirenena tao anatin'ny birao fandatsaham-bato 777 ao amin'ny distrika amin'ny Fenoriva Atsinanana. Fantatra ihany koa fa tsisy ny tranga goavana niseho ary voahaja ny fisokafan'ny birao fandatsaham-bato tamin'ny Eninora maraina. Amin'izao fotoan'izao zegny nisokatra tamin'ny enina zegny ny fifidianana ary mizotra mpilaminana izy amin'izao fotoana izao. Ary misy fokontany 211 zegny agnatin'ny district Fenoriva Est de 999 bureau de vote dia hatreto zegny mizotra mpilaminana ny fifidianana manerana ny district Fenoriva Est. Anisan'ny nandatsabato tao Fenoriva Atsinanana ny solombava-bahoaka ao anatin'ny prositeny Mohamad Ahmad. Eto moa manintana ny vahoaka rehetra izay mananjohy hifidy hamitana zany adidy zany androany. Fotoana iray lehibe ho an'ny firenena, ho an'ny Madagasikara, ho an'ny Malagasy ny andro androany ka mbola mamerina ny andro manao ny antsoavy mamerina indray mandeha ny fanentanana rehetra mba hifidy hamitana zany adidy zany. Engany ho fifidianana madio mangarahara marina no hiseho eto araka ny tenen'ny CENI ombenombeny sy ireo mpitondra fanjakana ombenombeny androany arivo moa nahitantsika an'izay manantena ny fahendren'ny vahoaka malagasy ny tena koa ary manantena ny fifidianana madio sy mangarahara. Fenoriva Atsinanana izay anisan'ny distrik nandalovan'ny kandida larana fahatelo Andra Joel sy ny kandida larana fahatelo ambin'ny folo sy teny Randrena Soloniaiko nandritra ny fampelezan-kevitra ary andrasana mivoaka mpifidianana ho an'ny distrika amin'ny Fenoriva Atsinanana. Iverneto Antananarivo kosa isika ao anatin'ity fanadihadiana manaraka ity teny amin'ny EPP Besarety teny nilamina tamin'ny ankabehany ny fizotra ny fifidianana teny am-toerana hatramin'ny 3 ora hariva teo dia ny 300 n'ireo mpifidy misa 529 voasoratra anarana no tonga nanefa ny adidany nisokatra tamin'ny 9 ora moa ny birao ary ireo kojakoja mahakasika ny fandatsaham-bato dia tonga raha-potoana ihany koa na tonga délégué avokoa ireo candidat bisa telo izay niatrika izao fifidianana izao ho any teny amin'ny fokotany ampandrana Besarety ihany koa dia narisika ny vahoaka nandeha nifidy hoy ny filohan'ny birao fandatsaham-bato satria vao nisokatra ireo birao mpifidianana efatra dia tonga maro ireo mpifidy nilamina ny zotra mpifidianana ho iatrandy ireo tompon'andraikitra. Narisarisa amin'ny ankapobeny ny malagasy nanatanteraka ny fifidianana tamin'ity fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany natao androany fa 19 ny volana novambra ity raha nitatitra avy amin'ny sampanana rahamasy ny fifidianana ivon'ny demokrasia farimbonana na ny observatoire safidy hatramin'ny 12 ora atoandro teo 20 faingo enisanjato ny tapavitriana tamin'ity zotra mpifidianana ity manerana nosy tamin'ny santionany tamina birao mpifidianana misa 700 nanaovan'ny
safidy fanady adina tapavitriana ambany raha oharina ny tamin'ny fifidianana filoham-pirenena fiodinana voalohany ny taona 2024 hatramin'ny 20 atoandro hatrany ho an'Antananarivo ambany tapavitriana izay itika 5 faingo telo isanjato ny faritra Androisy fitovonany kosa no manana tapavitriana ambony 2 faingo 5 isanjato sy 2 faingo 2 isanjato avy. Le 16 novembre 2023, le déroulement du scrutin est marqué par une faible participation des électeurs. Méthodologie. Pour contribuer à la transparence du processus électoral durant les élections présidentielles de 2023, l'Observatoire SAFID met en place un dispositif composé sur terrain de 5000 observateurs à long terme et à court terme, couvrant environ 10 000 bureaux de vote, avec une méthodologie d'observation mixte, mobile et fixe, chargée d'observer le jour du scrutin et de remonter les données par SMS. Au niveau national, un centre de recoupement et de traitement des données collectées, constitué par un centre d'appel des informaticiens et analystes. Un centre de traitement de signalement à travers les numéros verts, un centre de veille pour la prise de décision rapide, regroupant la CENI, les forces de sécurité, la CNIDH et l'Observatoire SAFID. Étant la plus grande mission d'observation électorale à Madagascar, pour ces élections présidentielles 2023, SAFID mobilise 5000 observateurs couvrant 880 communes, 119 districts répartis dans les 23 régions. Par rapport au choix des zones d'intervention, les communes concernées par l'observation ont été choisies selon 3 critères: le niveau de risque, le poids électoral et la présence d'observateurs intégrés dans la zone. Les premiers constats sur le déroulement du scrutin jusqu'à midi sont issus d'un échantillon de 1400 bureaux de vote dans tout Madagascar répartis dans les 23 régions. Résultat de l'observation à partir de cet échantillon de déroulement du scrutin. SAFID enregistre un taux de participation globale de 22,4% à midi contre 44% du premier tour des élections présidentielles de 2018 à la même heure, ce qui montre un intérêt réduit des électeurs par rapport au scrutin. Les zones où le taux de participation est plus faible sont la région d'Itas à 11,2%, la région Bouglav 13%, Vaknakarac 15,2% et Analamang 15,3%. La province d'Antananarivo a enregistré le plus faible taux de participation. Les zones où le taux de participation est le plus élevé sont Anjoui 42,5% et région Fitfunan 32,2%. Dans 91,9% des bureaux de vote observés, aucun cas de violence ou de désordre ont été constatés par SAFID le jour du scrutin. À l'heure de cette déclaration, 189 signalements ont été reçus à travers les numéros verts pour être pris en charge par la cellule de veille de SAFID. Comme mentionné dans le premier communiqué, les observateurs continuent de relever les insuffisances dans l'application des procédures de vote. Par ailleurs, les cas des électeurs ayant reçu la permission de voter sans avoir les documents nécessaires se sont multipliés. Des cas d'électeurs ayant la carte électorale et ou la souche d'inscription, mais qui ne se retrouvent pas dans la liste électorale, ont été observés. Plusieurs cas de fermeture temporaire des bureaux de vote ont été également signalés à travers les numéros verts. Antso fitarainana misy 6 kosa no voray ny observatoire SAFID hatreto. Observer la présence des délégués des candidats au niveau des bureaux de vote. Toutefois, SAFID note l'absence des délégués des membres du collectif des candidats. À ce stade, SAFID ne peut pas analyser l'impact majeur de ces irrégularités sur les opérations de vote et va revenir après avoir analysé toutes les informations reçues des observateurs. Des comptes rendus sur le déroulement du scrutin continuent de nous parvenir. SAFID va continuer d'observer toutes les étapes du cycle électoral, y compris la fermeture, le dépouillement et le recensement matériel des votes au niveau de tous les SRMV, les comptes rendus électoraux et l'acceptation des résultats par les acteurs. Une déclaration préliminaire sur l'ensemble des observations des élections présidentielles sera communiquée le 18 novembre 2023 à 14h au siège de SAFID à Batmakang. L'Observatoire SAFID est une structure indépendante et neutre, dotée d'un savoir-faire technique et d'analyse en matière d'observation électorale.
Il a pour mission de recueillir et d'analyser les données et les faits saillants sur le déroulement des élections et de publier ses constats et recommandations techniques. En respectant les principes fondamentaux d'objectivité et de neutralité politique, SAFID observe l'ensemble du processus électoral des élections présidentielles de 2023, depuis la refonte totale de la liste électorale jusqu'à la proclamation officielle des résultats. Son objectif est de contribuer à la transparence du processus électoral. L'Observatoire SAFID est soutenu financièrement par l'Union européenne. Le contenu des communiqués relève de la seule responsabilité de SAFID et de ses organisations membres de la société civile suivantes: AIM, PFN OSCM Fressen, DRV, YMCA, FTMF, CEDI, M6 Tatao, ONG Haftar, ONG Ivrar et Alliance Boargas, et ne peut aucunement être considéré comme reflétant le point de vue de l'Union européenne. Merci. Misa dimy arivo ny mpanaramasiny safidy nandrakotra aby reo mpifidianana manodidina ndray alina tao anatin'ny commune misa 870 niparitaka tamin'ny distrika misa 9 amin'izay tao anatin'ny faritra 13 teto Madagasikara. Ady izay indray no netiko nanakatona nyity fampahalalam-baovao manokana mahakasika indrindra ny fifidianana filoham-pirenena ity misaotra anaraka izany hatramin'ny farany.